Mbola ho ampitombona ao aminareo ny ry havana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Zanak'ilay Andriamanitra miavaka. Zanak'ilay Andriamanitra miavaka, izany no asongadiny mofinainantsika anio amin'izao farany volana janoary taona 2024 izao. Sady nibanjinantsika ny lohahevitra hoe maharitra tsy miova ny tompo. Ao amin'ny epistily voalohany soratan'i JAONA toko 3 ny andininy voalohany hatramin'ny andininy 4 dia manasongadina fa zanak'ilay Andriamanitra miavaka. Ny zavatra ambaran'i JAONA ry havako dia ny mampiasikasina ny mahamiavaka an'Andriamanitra, miavaka amin'ny toetra ny Andriamanitra, miavaka amin'ny fomba ny Andriamanitra, ary amin'ny mahamiavaka azy izay dia ataony miavaka ihany koa ny zanany. Ambara eto mantsy fa miavaka Andriamanitra noho ny amin'ilay fitiavana lalina izay ananana, ilay fitiavana tsy misy fetra, tsy voafaritra, ka nanaovany antsika ho zanany. Natsangan'Andriamanitra ho zanany ny mino sy matoky azy, izay tsy takatry ny saina, ny fomba nanapahanaandriamanitra hevitra nahatonga antsika ho zanany. Raha marina tokony ho lavitra an'Andriamanitra, tafasaraka amin'Andriamanitra, niala tamin'Andriamanitra mihitsy aza isika, saingy nolay mahamiavaka azy dia noraisiny ho zanany, natsangany ho zanany ny mino sy matoky azy. Ary rehefa tonga zanak'Andriamanitra isika dia zary lasa miavaka tahaka azy ihany koa. Zanaka izay hitantsika eto amin'ity soratra masina ity, miavaka amin'izao tontolo izao. Isika mahalala an'Andriamanitra dia manana firaisana amin'ilay Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra. Fa izao tontolo izao kosa tsy mba mahalala an'Andriamanitra ary tsy mahalala an' Jesosy Kristy zanany, dia indro tsy tafakambana amin' Jesosy ilay manana fiainana. Miavaka ny zanak'Andriamanitra satria hitantsika eto fa afaka manahaka an'i Kristy ilay zoky alay tahaka, ilay lamatoa, zanaka lamatoa an'Andriamanitra. Dia ny zanany rehetra izay natsangany koa dia manahaka azy ka tonga mitafy ny toetran'i Kristy. Ary ambara aza fa nandray ny fanadiovana ao amin'i Kristy izay rehetra mino azy dia tsy manota intsony. Mitafy izany fahadiovana izany ny zanak'Andriamanitra mino, izay mampiavaka azy, tsy miombona intsony amin'ny izao tontolo izao, tsy mankamamy intsony izao tontolo izao, tsy tafakambana intsony amin'izao tontolo izao satria efa tafakambana amin'i Kristy zanaka lamatoa an'Andriamanitra izy. Dia indro ambara fa nodiovina tamin'ny ota izy, ary rehefa nodiovina tamin'ny ota dia tsy mitoetra, tsy mahay manota intsony. Ry havako malala ho ny tompo, tena natsoan'Andriamanitra hoe zanaka malala mihitsy isika. Ary misongadina betsaka araka nefa fantatsika rehetra ny teolojian'i JAONA amin'ilay hoe fitiavana. Nataon'Andriamanitra izay hitiavana antsika tamin'ny fomba rehetra, ary dia mivelatra mankadiry izany fitiavana izany, ary dia asehony fa mahatonga ny zanany izay natsangany hiavaka amin'izao tontolo izao izany.
tokony ho tsarotsika kristianina ary manomboka izao fa zanaka natsangan'Andriamanitra isika, malala n'Andriamanitra isika, lay tian'Andriamanitra isika ka izany no nanaovany atsika ho miavaka. Tsy Andriamanitra fotsiny zany no miavaka, fa ny zanaka natsangany koa dia tonga miavaka amin'izao tontolo zao, manana fiainana miavaka, manana fitondratena miavaka, mitafy toetra miavaka, tsy mifandray na mitoetra amin'izao tontolo izao intsony. Efa notafian'Andriamanitra toetra avaovao, fiaina avaovao ny zanak'Andriamanitra ka dia tonga miavaka ao aminy izy. Ry havako malala ny tompo namarana tanteraka isika ny volana janoary, volana voalohany tamin'ity taona 2022 ity. Nanasongadina mandrakarivotsika fa maharitra tsy miova ny tompo, fa ambaran'ity mofinainy ity kosa ty ampamaranana ny volana, fa tsy ny tompo ihany no maharitra tsy miova, fa ny zanany ihany koa izay natsangana dia maharitra ao aminy, ka mitafy toetra vaovao, fiaina vaovao, fomba vaovao, maharitra amin'ny fakapanahy, maharitra amin'ny fizahan-toetra mahazo azy, maharitra amin'ny fanarahan-dian'ny tompo, ka matoky hatramin'ny fahafatesana mba homena azy ny saroboninahitra amin'ny fiainana. Efa zanak'Alalaina isika, efa notiavina isika, eny natao mahalala isika. Amin'ny testamenta taloha, ny boky Izay dia miteny manokan'Andriamanitra hoe satria malala eo masoka ianao, eny be voninahitra ianao sady tiako, anambarana ny asarobidi ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Dia ao ambadika izany fitiavan'Andriamanitra antsika izany ny anaovany atsika ho zanaka malala, ho zanaka miavaka, zanaka tiana, zanaka tafiana ny maha-Kristy azy raha teo ihany koa. Ndeha isika rehetra ry havaka, iaina marina amin'izany fitiavan'Andriamanitra izany, iaina amin'ny toetra vaovao izay tafian'Andriamanitra amin'ny mahazanaka malala antsika. Matoki an'Andriamanitra, tsy irery ianao fa miaraka amin'Andriamanitra lay tianao mandrakariva. Dia n'Andriamanitra irery amin'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havaka. Andriamanitra, tsaronay loatra ilay fitiavana lehibe, mankadiry, Endrey ny alala ny fitiavanao anay, fa tsy voafatra anay ary tsy voafaritra ay, tsy voafetra anay izany. Mahatsiaro zay fa tao amin'ny Jesosy Kristy lay tonga namonjy anay, ny faratapony zany fitiavanao zany. Ary ndreto zay mitafy fiaina vaovao, toetra vaovao, nataonao miavaka satria zanaka malalanao. Misaotra Andriamanitra, misaotra ny amin'ny fitiavanao anay, ary zay vonina kosa handeha amin'izany lalany fitiavanao zany, ankehitriny ka ho mandrak'izay. Apetrakay aminao ary Tompo zao herinandro vaovao diavina izao, eny hamakivaky ity herinandro ity, volana vaovao koa aza, raha sitraka ao Andriamanitra. Meo anay Andriamanitra ny hery, ny famondramponao, ny fitiavanao, azahoanay mamakivaky sy misedra zay rehetra mety ho lalovanay. Mivavaka aminao zao ny amin'ny toetry ny andro, ny amin'ny andro rahatrizay mananotanina ny firenenay, entinay ambavaka aminao sahady, ianao lay Andriamanitra mifeny zavaboary sy pahary ny zavatra rehetra no anakinanay izany. Tanterao Tompo ny sitraponao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany mivavaka izany. Amen.